dia variana foana mitazana atsika satria zany andeha any ny andro ny volana ny ora sy ny rehetra metsara tany foana nareto amin'ny magorehetra dia ne metsara satria efa tsinja tsako ho azy le olona zay nadrasana dia vene raha vene le azy metsara anazy tanday nisy fotoana koa asana rezolana anazy zay raha taloha zay tsy tadiditsony nilaza ako tamin'izay fotoan'izay hoe ny zavatra zay nieretany ny zavatra zay nitolomany ny zavatra zay nirina sy ny nofinofisina efa akaiky izy amin'izao fotoan'izao tamin'izay a no niteny hoe mitazana tahaka izao tsika fa efa ao akaikikaiky eo reo avatsika ny filoha dideratsiraka ny filoha marikaravalina mitondretako mitazamaso io am'izao fotoan'izao ako tsy manao am'izay hoe mitazana izao mitoy satria misy le ina zay nieritrerety fa tsy metadika ampinofy itsony io zao kateraka atena hitatana ridiko zay tsy manao azay tony isika satria fitazatsika izy zao fa efa ambadiky trano io fa tsy mitazako zao tony zany fa efa mitrenasytsika anefa izay nofinofy tonga tena izy zay tsy atao ohatran'izay fotsiny dia falifaly dia miomitonina fotsiny dia miteakito fa misy mbola ezaka lehibe andrasana amitsika io misy am'le rehefa manao tenis na manao sport rehefa tsy miteny arbitre hoe tapitra tsy vita ny maty atsetra amitsika raha mbola tsikatsika ka tongetony zareo dia mbola tsy tapitra niezaka tokony atao ny zavatra tadiavina amitsika amin'izay zavatra zay dia ny firaisankina antsika rehetra eto satria misy amin'izao fotoan'izao zany atao hoe manasaratsaraka ahafahana mitapana diviser pour régner hoy ny fitenenana amin'izao fotoan'izao dia efa hitatsika fa raha nisy teo aloha zany atao hoe mouvance Saravanomanana, mouvance Zafy, mouvance Dideratsiraka, dia mitambatra ireo lasa hoe le 3 mouvances. Tatiwarina satria hitan'ny olona fa tsara amin'ny zavatra natao dia ny botsiny ireo 3 mouvances ireo dia lasa hoe rodobe an'ny Madagasikara malagasy ty tanindrazana. Efa hitirany hitatsika nefa amin'izao fotoan'izao koa fa nisy ireo le atao hoe conférence nationale zay natao hoe teny zato nahitana an'ireo atoko politika maromaro dia rehefa zoviana dia tsy misy afa-tsy ny ray ny reny ny zanaka ny dadatony ny mentony eo anatiny dia mba nanambatra izy ireo nanandrana izy ireo ny tambatra tao anatin' zany atao hoe copole miova hoe zopole lasa hoe copole seikony misy ny UDR ny TGV amin'izao fotoan'izao tamin'andeha tany Gaborone dia misy le hoe ireo entité anankivalo miampy eltoa mouvance raha hitatsika nefa taloha nanjanona tany Gaborone dia misy le fotoana natao ankerana izay netsony closte dia efa tsy tao tsony ny TGV sy UDR fa izy anakenina nitao miampy atsika amin'izao fotoan'izao misy indray le hoe fanaovana sy laipacte républicain mbola izy enina ihany eo zany hoe misaraka azy zareo tsy mitambatra izy satria zavatra tsy mafototra mineraly izy menakazy amin'izao fotoan'izao zany dia niangatahany dia tsy fotoana nitsony misy famasamana izao na fotoana ny mbola fieritreretana na fanahiny na fitenenana hoe tena izy tokoa azy nefa ny zavatra zany fa ny finotsika ny fanatenatsika sy ny famataratsika fa ny zavatra nytolomana dia zavatra marina azy efa nomelohan'izao tontolo izao
fa zany hoe famizana-panjakana zany dia tsy azo atao asanjekena itsony zay no natonga atsika ho mpandresy amin'izao fotoan'izao fantatrareo zao mba fa nisy taratasy zay nalefa ny José Manuel Barroso, président de la Commission européenne. Tany amin'ny filoha Marc Ravalomanana namadina ny taratasy dia nalefany tamin'ny 26 mai 2011 teo. Io taratasy dia nalefany andriamatoa Barroso io dia nahazo kopia andriamatoa Louis Michel dia milaza fa rehefa miverina ny ordre constitutionnel avy amin'ny ilay fanaovana sy zay mety ho feuille de route mivoaka eo ka isy fanitsiana ka anaovany rehetra sy ny satria efa nikena le izy dia mety ho avozona ho jerena ilay article 96 amin'ny atao ny ANTP Union Européenne zay mikasika amin'ny sanction nisy eto Madagasikara. Ny reconnaissance internationale dia midika fa hiala ny sanction ary miverina ny fanampiana ara-bola. Zay zavatra zay zany dia isina tsy maintsy mailo amintsika fa mailona ny tikerena tsy maintsy mailo amintsika amin'izay zavatra zay. Zavatra telo mitaikitsika amin'ny communauté internationale. Raha sanatry ka ho tonga izay sordalana ho azy ny sina fantsiny ka mety amintsika mety amin'ny vafatelo ka ataontsika sinia mety koa ekeny ro anakenina zay nanao pacte républicain satria izy milaza hoe anao sinia n'ilay sordalana ka sanatraminy io laikely io dia itena za mbola tsy anao sini bodingerana fotsiny fa ilay fividianana ihany no ataonay dia io zany le anankitelo mitaikitsika amin'ny communauté internationale hoe amafiso ny sanction eto Madagasikara. Ny sanction dia angatantsika eto dia sanction ho an'ny firenena fa sanction dia atao hoe isina fanamboarana dia sanction miantefa any amin'ilay olona izay mety mbola anoja mpavakana anaovana amin'ny fotoan'io satria zavatra efa naroso ny communauté internationale ny sordalana io dia sanction mipakany aminy tanteraka no tadiavitsika. Ny faharoa tadiavitsika koa dia ny hoe za tsy maintsy mamarika masoka amin'ny telefony. Ny faharoa dia tadiavitsika dia ny hoe mba jerevo ireo vola izay mandehandeha eto amin'ity firenena ity ka mandripaka amin'ity firenena ity. Ao anatin'izany zany ny bois de rose, ao anatin'izany ireny hoe famatsim-bola izay lazaina fa hoe aide humanitaire anefa famatsiana vola anireo amin'izay tondrany eo ka anaovany amin'ity le hoe hôpital manara-penitra, stade manara-penitra, bus manara-penitra, fanafadiana manara-penitra. Angatantsika zany hoe mba jerevo ireny fandehanany vola eto amin'ny firenena ireo satria zay no mitana an'io gouvernementa tetezanita tsy dikany zany zany. Ny fahatelo dia tadiavitsika koa dia ny hoe ireo firenena dia milaza ho namana toy la Frantsa zany, toy Chine, toy Russie, toy Turquie dia mba angatahana anaraka zay nyteneny communauté internationale amin'izay sordalana sy nafantsiana ka ikeny rehetra fa tsy anampindray zay olona mbola mananga mpavakana amin'izao fotoan'izao. Zay zavatra telo zay zany no taikitsika ho an'ny communauté internationale rehefa vita misy ny kaneketsika rehetra ho aovatsika amin'ny fotsika manontolo zay zavatra zay. Afrique zay zavatra zay dia amaraniko ny teny satria mbola maro ny teny io itsofo Marc Ravalomanana nampiny zay fitenena zay hoy aho hoe tsy fotoana mitsony zao zao miseritseretany hoe mbola lavitra ve ny dio olympique so be sanatry laka tsy ho tanteraka ny ray
sode dia ben sode tia efa fotoana izao misy omanana misikina iro ny fitenenana dia maro noho tamin'ntsika de sosebroatsika itseny amin'ireo ray aman-drenitsika avany akita tokabokotsika amin'izay fotoan'izay ny farany dia farany dia satria efa niteny foana ongenongeny fa mitolona tsara tsy tolona tolongatsika satra fa hitolona marina firenena indray ary ekonomika dia tsara koa ny mafantatra n'izany atao hoe inona no misy atao firenena inona zany atao lalam-panorenana inona zany atao hoe olo-firenena dia efa fantatra aloha efa nalazaina teto ongenongeny amin'ny zomao avizao amin'ny fivora ao amin'ny larotonda tsy misy io invitation a tsy misy io fidiram-bola fa zay tonga dia tonga aza jerena hoe larotonda dia aza dia tsy nitsirafika fisafiditsia toerana fotsiny io dia misy fampianarana famelana berakakesaka io fa fampianarana ao atao momba zany atao hoe firenena lalam-panorenana sy indrindraindrindra inona zany atao hoe zoa fatao zo sy andraikitra tokony ho anana amin'izany atao hoe olo-pirenena eto amin'ny firenena satria ny olo-pirenena dia manazo ilaza ny heviny rehefa tsy mety ny misy amin'ny fitondràna mahazo miteny le olona fa tsapatahorona ny dina lava manana fahalalana koa izy iteny azo atao miteny fa tsy miteny telefona ka amin'ny zoma amin'ny siro zany ao larotonda misy an'izay fampianaran'izay ho atao amin'ny zoma izao amin'ny siro iao larotonda dia farany ngamba dia rehefa tavaveriny eto aho dia tsy oeto tsy oeto sisany oeto fa io ny ray aman-drenitsika anankiroa fa mety oeto ihany koa ny ireo zavany aponja fahitanatafaninatsika bebebe ny vaditsika ny zanatsika ny ray aman-drenitsika ny mamatsika ho avoakatsika koa rehefa tonga olo ireo amin'ny ovota zao no isy ilay tsarana ilay antitra indrindra ny pompa amin'izao fotoan'izao dia ralitera sy ny mamany amin'ny vasakany any anosy hoy aho hoe ny sinotsika nefa nampandraisatsika ny sinotsika mbola ahafahatsika anazy ireo dia misofa besaka anareo ny ano aby